Tanteja na nanomboka ho maly tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena ny fiadiana ny hotompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja tenis sy ambony latabatra. Fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Mpilalao misa 15:30 avy amin'ny likiparitra enina analamanga vakina karatra moromania antsinanana loatra mangory matsatra ambony ny tonga ny atrika ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Madagasikara etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina izay nanomboka omaly ka hatramin'ny alarobia izao ho an'ny taranja tenisy ambony latabatra. Azo lazaina hoe mizotratraka ny fiandavana ary niavaka ho an'ny championnat de Madagasikara zay natao hatramin'izay satria sady mampiasa n'ity grand palais ity zahay no mampiasa n'le petit palais atsy a comme salle d'échauffement zany voalohany misy an'izay hoe reto gymnase anakiroa en parallèle reto ny ranampiasana ny antony moa zany dia ny andraisantsika ny championnat d'afrique amin'ny 3-8 avril 2021 dia efa andrana mihitsy zany tia natao ty amin'ny lafiny rehetra dia azo lazaina treto hoe misotra tsaka ny siandavany a tsisy olana ny filalaovana tsisy olana ny hébergement na ny déplacement. Somary azo lazaina aloha hoe mavesabesatra ihany na ho an'ny fédération na ho an'ny ligue satria raha malala fa maivamaivana daholo ny toebola nentina ny atrehana azy nefa na gaga satria azo atao hoe be mpandray anjara indrindra mihoatra an'ireo édition maro zay fa natao tany. Isan'ny lalao niavaka tamin'ity andro faharoa oty sy teo amin'ny olon-droa miaraka vehivavina ny tobla dam ny nandavoany oseanina folo taona sy irina valo taona avy any amin'ny kleban'ny CRC sy ny Tomasina anyity nasorondro efa elany tezana teo amin'ity taranja ity ary efa taonany maro no nisalotra ny anaramboninahitra matompandakan'ny Madagasikara. Resin'ireto katita kely avy any Tomasina ireto tamin'nyisa telo no roa ireto andrarezina avy amin'ny kliban'ny Jovena ireto efa nitarika tamin'ny seta roa noatra irondro sitina no tratra nisy ny mirava avy kely ka nibatana izy ireo ny fandresena. Tsara le izy fa tamboloa somary stresse ihany zay sady miracle satria tsy tokony zay ny tompona satria tokony zay sy ety sy afa zany hoe nisy échange kely de zay vao niavy Inona ny tena hitanareo roa tombony ho anareo zao raha par rapport amin'ilay adversairenareo teo? Izay le nahay ny fanaraka ny tena marina de misy amin'ny complicité sytanyfamana tamin'zareo teo am-piandohana hoe efa isan'ny efa kalaza izy mirahavavy ireny a dia iona aminareo na nahoana ny tao an-tsaina? Hoe mbola tsy vita efa mbola tsy onze efa onze de tapitra ny efa onze aho tapitra aho mbola tsy vita mbola afaka tratrarina foana na de onze un na de onze deux avany mitanjina ny aloha anao professionnel sy expert. Ny famaranana teo amin'ny isatarika vehivavy kosa no efa vita izay nahavoahositra tompon-dakan'ny Madagasikara ny kleban'ny Akasia izay nisan'ny arena sandatra rehefa nandresan'ny rondro sitina avy eo amin'ny Jovena itoram-piso ny fananana ary tsy farana ratsy ny alarobia izao. Samy mampiseho ny fanamarian'ny fetin'ny Noely avokoa ireo olo-malaza maneran-tany isan'izany ireo kitan'ny baolina kitra. Ny fakana sary niaraka tamin'ny vady aman-janany ny teo ampototry ny hazo Noely no nataon'izy ireo ho fahatsiarovana n'ilay naterahan'ny mpamonjy. Toy ny olon-drehetra dia nankalaza ny fetin'ny Noely ihany koa ireo mpilalao baolina kitra kalaza eran-tany. Isan'ny nampiavaka ny fetin'ny Noelin'izy ireo ny fakana sary teo potitry ny azo Noely niaraka amin'ny dadabe Noely niaraka tamin'ny vady aman-janany isan'izany Bolida dimy mianaka Cristiano Ronaldo eny mianaka Messi dimy mianaka Angel Di Maria efa mianaka Lewandowski efatra mianaka dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'n'ity takariva ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny mahena eny an-tanimena izay ny karakara ny taovolo sy ny tare manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma toko.